Janoary zany misy tolotra tsara dia tsara zany any amin'ny kolona. Kolona raha n'olona telo. Tonga ty amin'ny dafarany tolotra amin'ny voalohany ary ty amin'ny. Tsara dia tsara Carlos. Carlos minitra faharoa amin'ny roapolo iny. Tsara dia tsara zay ilay valilay valim-panafiana tsy lapozony zareo botsipone raha nanify tanteraka tao anatiny zay roapolo minitra mahery zay kitikitika tato amin'izy telatato ary dia tsara dia tsara ihany koa ilay tolotry dadafara ho tonga tany amin'ny Carlos rainy ohatra ny baolina ya araka ny fanamarihany Patrick sy Jacquino eto ary ny kitihan'ny Carlos tao anatin'izay roapolo minitra izay satria araka ny fanamarihana teo dia tatỳ amin'ny ilana kaviatraniny fanafihantsika ary dia anisan'ny baolina vitsy tonga tany amin'ny ilana lasa rainy ohatra mitarika isika malagasy a manao afetrany alay tongotrila efa any Algeria aloha raha mbola misy ny fito amby enimpolo minitra ilalaovana tsy maintsy hamaly zareo botsane raha ny fahitana azy nanomboka teo afa mila mailotsika aloha hatreto ao anatin'izay tombon'izay lasa aloha ny sandra setsilema merina ria mabayary de tonga dia aty amin'ny velapia aty verinao amin'ny ditsele ditsele de ry amin'ny kapitena ry amin'ny keboe keboe de verina ry amin'ny poko ary mihitsy kopo mivoaka ny faritry ny enina ambin'ny folo metatra dia mamerina ny baolina ao amin'ny keboe keboe dia misasahan-kianja manao tolotra dia tapaky daksy zany baolina zany daksy ao amin'ny Drogba izy ro lamy fanao tolotra ao dia vadika ry amin'ny Carlos ry Carlos tsia tsy mbola mivoaka toy izy baolina ao mpitsara Carlos mamerina ty ampivoana atya ao amin'ny tantely ao amin'ny andrakapy zay vao mandeha ny trano kala madinidinika amin'ny malagasy aloha tao arinany ny baolina iny verina ty amin'ny Beratso Grat somary manao passe transversal ihany aloha fa soa ihany fa mail satria dia efa toka teo amin'ny dadafara dadafara eo amin'ny tsirikely tsirikely miodikodina mamerina amin'ny dadafara ihany saika anao tolotra avy hatrany nefa dia voatohany zany baolina zany dia mivoaka ho tosy izay ilay baolina anglisy a ino ilay ho fiodikodonana nataony setsile teo dia tsy navita nanohy ny lalao intsony Eliasy miditra ny laharana fahatelo ho andry zareo botsoany nkoko no niditra anolony Eliasy izay voadonona mafy dia mafy izy i Godfrey zany zany niditra izany laharana fahatelo ho andry zareo botsoany lasa ny lalao dia ao amin'ny mabaya mabaya nefa dia azo ny tsiry tsiro itsika teo dia mipelipelika mihitsy eo dia efa ty amin'ny dadafara dadafara mandeha voalohany nefa dia tongotra be ny detsileno detsileno mamokaka izany ho tosy ho atsika malagasy dadafara efa somary mandanda fotoana dadafara dadafara manahoana hoy igiapy tsara misinina misinina voatiny fampiantso vela ao avonikanjao a tsy atapatsangana ralamana coufran dakany keboe ho andry zareo botsoane dia vadika ry amin'ny tebogo tebogo somary manamana aloha tady namana dia mamerina ao amin'ny keboe keboe mivadika moramora ty amin'ny tany malagasy manotsaka vetrany ary amin'ny ilany ary alohanyry datsiro aloha zany mamoaka zany olo zany dia mbola tsy afaka dia ary amin'ry talalina talalina verina ao amosa mabaya tolotra ao anatin'ny faritra lalambe folo metanao somary misy takoronana ty amin'ny johnson johnson manao tolotra vetrany maty ny baolina tara ny fivoahany na raino ray raino ray raino ray ny nanamarika voavoalaza teo nanamarika n'ilay temps fort ry zareo botsoane iny fana salana nisy iny raino ray aloha nisy any amin'ny slaitra be ary dia tavela tavela inina aloha tavela inina aloha eo ambony kianja eo a raino ray aloha ny baolina eto mamasina amin'izao fisarapotona faharoa izao a inina aloha dia tavela e somary nisy fantarana lahy fivoahana satria dia tafa sogona teo alohany lay lohalarana napiditra an'ilay baolina teo iny a ditsele iny e ditsele no namono an'ilay baolina teo iny
Ya, dicele luan, dicele nu tafasuk na tewa luani tutundrinina na pitanin bolin. Renoraya luzani bolet mamasna fa manom kamreta yanukun jiru satri defa amni dim sasanlasaka dim zone yet Madagascar.